Zay ny amin'iny fa mamela heloka tanteraka ny filohan'ny fandimby nitondra ny firenena izay samy nanakatra azy avokoa ny kolonely Kotity, indrindra fa ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana, ny antsony malagasy hiavana ihany koa ny kolonely Kotity. Ndeha ho arantsika ny fanadihadiana nentin'ny ravaka Randriamanalina sy Mamy Rasoanay vo hoantsika. Nanao fanambarana tamin'ny fomba ofisialy mikasika ny fanomezan'ny famelan-keloka ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny kolonely Kotity à Solon, izy izay nanambara fa tsy manam-pikasana ny anaovalifaty amin'ny filoha teo aloha sy amin'ireo filoham-pirenena ny fandimby teto amin'ny firenena izay nanagadra azy. Izao fanambarana izao moa nataony kolonely Kotity taoriany ny famoahana azy tany am-ponja ny alohany ny fetin'ny farantona teo. Namafisy moa fa fanombohan'ny fampiavanam-pirenena ny famoahana azy ka ny soarany manokana ny filoha Eratsonarimampianina. Manomana zany président Ravalomanana. Betaka ny olona mampianatsika prezidan aza nytenenyo resaka nylotsony anao fa resaka vandy hoe ataony Kotity anzona ho atao Kotity anzona satria mamona raha ohatra nangataka famindrapota amin'ny lamoso manao an-tahana za natsapa fa tsy maintsy mamela hely kokoa zaho asikatra mosika mahay fa fotsika tsy mila manoto tsika mahay fa loto io tokanyfa fohatra naroy mitombonyty miezaka na nadiny miezaka na mafaka natontsaiko miresaka hoe mezeny lanina za mampikadrany lanina za satria aomasofanatana za rery ihany mitompo famelan-kely matoa za eko atereriky aomasofanatana oa fa ny ambiny a fitaovana ny oetina nanatanteraka ny famelan-keliko zay nanambara io fivoana io mamela heloko andreo a tsy anesiko andreo a satria re mandrely ireo. Ny fanagadrana ny kolonely Kotity tany am-ponja raha ny fanazavana natonga azy niova fo sy nitodika bebe kokoa tamin'ny alahy. Izy moa izay nangataka famelan-keloka tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny voaka malagasy ka manoloana ireo tranga mety nisiny tsy fanarahana teo aminy sy ny voaka malagasy dia niantso aminy sy ny fihavanana eo aminy sy ny voaka malagasy ny kolonely Kotity à Solon.